Amin'ny fifaliana lehibe no hiara-bako antsika rehetrarehetra aty amin'ny faritra Vakinankaratra aty sy ny manodidina rehetra ato anatin'ny fiangonana Vaovao Mahafaly izay mikarakara ity seminera ity mitondra ny lohateny hoe fananganana fototra. Isaorako manokana eto ny mpitarika mpiandraikitra voalohany amin'izany fiangonana izany nanasan'ny tenako hitondra handray anjara boriky fanentanana sy fampahelezana antsika ao anatin'izao seminera izao. Tsy iza moa ny tenako fa mpanompon'Andriamanitra, mitory ny tenin'Andriamanitra, mipetraka aty France aty izahay mianakavy ary dia tena ao anatiny tanteraka mihitsy izany asan'Andriamanitra asa fitoriana. Eto amin'ny Facebook moa no tena ahitananay ato amin'ny en ligne, manana ny page, manana ny compte izay ahafahanay manao an'izany asa fitoriana izany. Isaorako manokana eto raha matofinona sy ramose-njaka izay nanasa ny tenako, nanasa ny fandarana hiditra mba hampahely antsika rehetrarehetra ao anatin'izao seminera izao. Mialohan'ny zavatra rehetra dia mivavaka aloha isika dia hiditra avy hatrany amin'ny tenin'Andriamanitra. Misaotra anao izay Jesosy amin'ity fotoana androany ity izay ahafahanay mihaona eto androany Jesosy malala. Isoranay anao Andriamanitra ny tombon'androm-pahavelomana izay nomenao anay tsirairay avy. Afaka mihaona na dia any amin'ny tany tena mifanalavitra aza fa noho ianao dia ianao nefa laza fa mba ho iray ihany izy rehetra. Dia androany tafahory eto amin'izao toeran'izao izay Jehovah-Andriamanitra, hiara hiaino ny teninao, hiaraka andre fampaherezana avy aminao, hiaraka hitady anao Jesosy amin'ny alalan'ny teninao sy rehetra ho zaraina eto androany. Ety am-piandohana Andriamanitra dia mangataka aminao ny hitahinao an'izy mivady izay mpitarika an'izao fiangonana izao. Jesosy omeo an'izy ireo ny hery, omeo an'izy ireo ny tanjaka, hosory isan'andro izy ireo, hampaherezo amin'izany asa masina izay nankininao amin'izany. Araka izany ihany koa ireo mpino marobe izay tonga eto amin'izao fotoan'izao manaraka an'izao seminera izao Jesosy. Fantatro fa efa manana hevitra hiverana ny tsirairay avy ianao raha tonga eto izay dia tsy ho faty antoka fa samy handray anjara avy aminao avokoa amin'ity fotoana androany ity. Ny voninahitra sy ny dera sy ny ady atolotra anao irery hatramin'ny taloha indrindra mandrakizay. Ankehitriny indray iaino ny teninao izahay dia hosory ny tenako, hosory ny lelako Jesosy, ny vavako, ampindramiko anao androany, iaino ny teninao sy ny sitraponao. Mba tsy izay tiako no ambarako eto fa izay tena sitraponao marina tokoa. Voninahitra ny ao anao irery ihany. Halleluia. Amen. Efa nahitan'ny titran'ny seminera izay ataonareo ny tenako dia tena nakasika ilay izy hoe fananganana fototra. Ary tsy mba fototra zavatra hita maso fa fototra ara-panahy. Satria dia tena izany tokoa ry havana malala amintsika kristianina dia izany no antoko ny zavatra rehetra eo amin'ny fiainantsika. Ary Jesosy nisy fotoana Jesosy niresaka momba ny nanao fanoharana izy tany any Mateo toko fahafito any andininy fahaefatra amby roapolo any, any Mateo toko fahafito andininy fahaefatra amby roapolo dia hitantsika fa nanao fanoharana Jesosy. Ary momba ny fananganana trano mihitsy no nataon'i Jesosy fanoharana tamin'izany fotoana izany. Hoy ny ten'Andriamanitra, vakitsika ilay teny minaran'i Jesosy. Koa amin'izany nazovo no mandray izany teniko izany ka mankatoa azy dia hoharina amin'ny lehilahy manan-tsaina izy izay nanorina ny tranony teo ambonin'ny vatolampy ary latsaka ny ranorana ka nisy rika be sady ny fofofo ny rivotra ka namely izany trano izany nefa tsy nianjera izy satria efa naorina teo ambonin'ny vatolampy. Fa izay rehetra mandray izany teniko izany nefa tsy mankatoa azy dia hoharina amin'ny lehilahy adala izay nanorina ny tranony teo ambonin'ny fasika ary latsaka ny ranorana ka nisy rika be sady ny fofofo ny rivotra ka namely izany trano izany dia nianjera izy ka loza no fianjerana. Nanao fanoharana Jesosy ry havana malala ary ny zavatra tenenin Jesosy eto dia resaka fototra mihitsy. Samy nanangana trano reto lehilahy reto, nanana tanjona anangana trano. Mitovy ny zavatra tao anatin'ny fo, tao anatin'ny saina hoe handaontsika
hanangana trano. Fa rehefa tao anatin'izay tanjona izay ilay havana malala dia samy nanana ihany koa ny fomba nentina nanatanteraka azy izy mirahalahy ireo. Ny anankiray dia voalazan'ny ten'Andriamanitra fa nanorina ny tranony teny ambonin'ny fasika. Izany manorina trano eny ambony fasika zany vetivety zany dia vita. Ary mora na ny mangady fasika zany mora, tsy sarotra, tsy dia manano sarotra zany. Ary azo antoka ilay havana malala fa raha nanangana trano teny ambony fasika ty lehilahy ty dia vita vetivety. Izany hoe ny olona tetỳ manodidina zany ny olona mpandalo zany nahita vetivety hoe nisy trano nitsangana teo tao anatin'ny mety fotoana fohy ary mety trano tena mahafinaritra ihany koa. Ny trano natsangana teo ambonin'ny fasika tsara jerena ety ivelany ary trano ny anaran'io fa tsy hoe tsy trano fa tena trano. Dia tena nanangana izy ary nisahirana izy nanangana an'izany trano izany dia vita ilay trano. Fa izao misy lehilahy anankiray ihany koa tenenin'ny ten'Andriamanitra io. Hoy ny ten'Andriamanitra hoe ny lehilahy izay mandray ny teny kosa izy ka mankatoa azy dia hoarina amin'ny lehilahy manan-tsaina izy. Izany hoe ity lehilahy anankiray ity zany dia tenenin'ny ten'Andriamanitra, tenenin'i Jesosy hoe lehilahy manan-tsaina. Raha mifanohatra amin'izay zany ilay teo dia io voalazan'ny ten'Andriamanitra hoe lehilahy adala. Ilay nanorina trano teny ambony fasika zany lazain'i Jesosy fa adala. Fa maninona ary no adala? Ary maninona ity lehilahy anankiray ity lazaina fa manan-tsaina satria nanorina ny tranony teny ambony vatolampy. Voalohany indrindra ry havana, tsy mora zany manorina trano eny ambony vatolampy zany. Ary mila fotoana zany. Io mihitsy ilay fototra io. Ny fototra no mitondra ny trano. Tsika zao mahita trano, zany ianareo asehoko trano hoe jerenareo ty trano ty reo. Reny gratte-ciel reny dia aty aminay aty dia tena maro be an'izy ireny mihitsy. Be dia be aty ivelany aty. Any Madagasikara ohatrany tsy dia ahitana. Carleton zao no avo indrindra ao. Fa aty indray tena maro be izy ireny. Dia izy ireny ny fanamboarana anazy ireny, ny fototra any ambany any tena miletika lalina be mihitsy. Izany hoe tena farafahakeliny ny atsasaky n'io avon'io trano io miletika any ambany any, ny refin'ny atsasaky io trano io zany dia miletika any ambany any fototra. Ny alohan'izao zavatra hitantsika izao zany misy trano be dia be izao ireo mitsangana. Fa mialohan'ireo aloha nandritry ny fotoana ela be mihitsy tsy mbola nisy ninina nitsangana mihitsy aloha teo. Fa nanao fototra fotsiny aloha ilay olona mpanao trano. Teo ilay izy nandritry ny fotoana ela. Tena niangaliana, tena nangady tany amin'ny lalina be tany mihitsy dia efa ela vao nisy nanomboka nisy biriky niakatra amin'izay. Dia nanomboka nisy trano, nanomboka ny niakatra. Iny izy miakatra iny efa lasa lalina be ny fototra amin'iny. Efa zavatra efa mafy tsara ka tsy eritreretina enjera intsony. Ary Jesosy teto rehefa nanao fanoharana dia tena izany mihitsy ny zavatra notenenin'i Jesosy. Manorina trano eny ambony vatolampy. Tsy mora ny manorina trano eny ambony vatolampy izany fa mila fotoana. Mila fikirizana. Mila faharetana. Tsy maika ahita trano mijoalajoala. Isika kristianina dia mahafinaritra be tsika mifoara-panahy. Ary za dia miarahaba manokana ny izy mivady. Dia raha matoa finoana mivady raha misenjaka izay nanangana mpitarika an'izao fiangonana izao satria tsy mora ry havana malala ny asan'ny mpanompon'Andriamanitra. Tahaka ny olona tena hoe manangana trano tokoa. Finoan'ny olona manangana ny fiainan'ny olona, ampiasain'Andriamanitra mba hanangana ny fiainan'ny olona dia tsy mora izany. Fa ry havana malala, isika kristianina dia mahafinaritra isika mifoara-panahy. Sady mifotsika
no maharitra, sady mifotsika no mijoro tsara. Zany ao anatin'ilay fifoazantsika zany a, mangady mametraka fototra mba ahafahantsika ho tafajoro. Ny fototra dia natao hijoron'ilay trano eo ambony, ka raha ratsy ny fototra dia moramora iny trano iny mianjera. Nisy fotoana nisy olona nanangana trano teny amin'ny bypass teny taminy efa ela be mihitsiny, dia rehefa totofana ilay tanimbary a dia natsangana ilay trano, dia mbola nety aloha tamin'ny voalohany tena natsangana. Rehefa tena tsangana avy ilay trano dia volana vitsivitsy teo ina lasa nitongina ilay trano, satria aika ilay tao ambany tao mbola tsy tena mafy tsara ilay tany tamin'ilay nanotofana azy, dia lasa nitongilana ilay trano. Dia nampalahelo, lany fotsiny ilay vola, ilay biriky rehetrarehetra sy ilay fitaovana rehetra teo amin'ilay trano, satria nienjera ilay trano ny farany a, dia nampalahelo. Ary izany no fiafaran'ny zavatra anankiray rehefa ratsy fototra. Fa mahafinaritra ilay seminera hoe manangana fototra, ary izany mihitsy ny tena ilaintsika amin'izao andro farany izao. Mba ho kristianina, vao misy tsy ho drivotra kely dia mianjera, vao misy orana sirika kely dia mianjera. Ary amin'izao andro farany izao tena betsaka ny kristianina tafaverin-dalana noho ny amin'ny zavatra mitranga, noho ny amin'ny rivotra sy ny orana sy ny rika izay mandalo eo amin'ny fiainan'ny kristianina, dia betsaka ny olona tafaverin-dalana. Fa ao anatin'izao mihitsy anefa mila ametrahanao fototra mafy tsara ahafahanao mijoro. Ny ady tsy maintsy misy. Misy fotoana tsika mandalo olana, misy fotoana tsika mandalo ady. Fa izao Andriamanitra dia efa nampalatena fa fandresena no atsika fa tsy faharesena. Ary raha mbola miaraka amin'Andriamanitra koa isika dia tsika ry havana tsy maintsy tafavoaka mpandresy fa Jesosy tsy mbola nampalatena antsika faharesena izany mihitsy, fa ny ataontsika dia mifikitra mafy, mijoro tsara isika mianakavy. Hoy ny ten'Andriamanitra manao hoe fahafanahy mahery ozy izy nomena antsika. Any amin'ny Timoty any dia milaza izany ten'Andriamanitra. Timoty 2:7. Fanahy mahery no nomena antsika fa tsy fanahy osy. Andriamanitra rehefa miresaka dia ara-panahy, Andriamanitra dia fanahy. Rehefa miresaka Andriamanitra dia ao amin'ny ara-panahy ao foana ny anazy. Nisy fotoana Jaona nivavaka ho an'ny mpianatra. Ozy izy hoe mangataka rahalahy izy mba ho tahiana sy ambinina amin'ny zavatra rehetra ny anareo, dia tahaka ny hanambinana ny fanahynareo no hanambinana ny nofinareo. Tahaka ny hanambinana ny fanahy. Izany hoe ny an'Andriamanitra izany ny voalohany indrindra aloha dia ny fanahy. Ka tsy sao anao ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinana hanampy anao ny zavatra rehetra. Izany hoe fanahy foana aloha izany ny voalohany, ara-panahy foana aloha ny voalohany. Aleloia. Dia ao amin'Andriamanitra rehefa miresaka tsika dia fanahy, ary fanahy mahery no nomena antsika fa tsy fanahy osa. Ny herintsika kristianina dia tsy amin'ny zavatra am-pelatanantsika, tsy amin'ny volon-koditrintsika, tsy amin'ny volananantsika, tsy amin'ny firazanantsika, tsy amin'ny diplômantsika. Tsy hoe tsy ilaina akory ny diplôma, ampianaro ny zanakao afaka mianatra dia ataovy izay ahatafita azy, ilaintsika izany. Fa tsy any ny herintsika na dia mila an'izany azy tsika kristianina, fa ny herintsika dia ao amin'ny fanahintsika. Halleloia. Ka rehefa ao Andriamanitra no manome antsika fanahy mahery dia mazava ho azy fa tafajoro amin'ny zavatra rehetritsika. Be dia be ny olona na dia aty aminay aty azy, firenena mandroso aty ary ataoko hoe firenena matanjaka, manan-karena ny firenena, tsy dia misy loatra aty moa izany, tsy dia misy an'izany hoe olona ohatra hoe tsy manan-kohanina izany ohatra. Fa ny sakafo aty mihinana daholo na ny miasa na ny tsy miasa, na manana na mahantra. Misy mahantra aty fa tsy misy an'izany hoe tsisy sakafo, satria matanjaka ny firenena. Fa mahavariana mbola misy ny olona mamono tena aty aminay aty. Be dia be ny olona aty mamono tena noho ny amin'ny
fa akivina ny amin'ny zavatra sedrainy dia mamono tena ny olona. Izany hoe manana olana ihany zany ilay olona. Bebe mamontsika ohatra hoe Madagasikara za raha tonga any andafy any aho dia sambatra dia milamina ny fiainako. Eny e, mety ho izay, mety hoe tonga aty dia milamina, fa izany efa teteny aminao fa na dia eo amin'ny toerana misy anao eo ihany aza ianao afaka hilamina ianao raha toa ka manana fanamahery ianao. Ny zavatra ilainao zany androany dia fanahin'Andriamanitra, fanamahery no nomena antsika. Ny olona manana fanahy osa, isika rehetrarehetra dia osa daholo taloha. Osa izy ny olona sasany hoe ny fivavahana osa izy dia natao an'ny olona faible, natao an'ny olona osa. Eny ry avana malala, ny olona rehetra tsy mivavaka dia osa. Mahatonga ny olona mamono tena ho za mantsy ianao, mahatonga ny olona mivary lavo ange, makany amin'ny fisotroana sy ny fidorohana sy ny zava-mahadomely isan-karazany. Dia vokatry ny fahosany. Rehefa osa ny olona dia mora baboana. Rehefa osa ny olona dia mandeha mitady mandeha mivary lavo, mandeha mitady zavatry ny novo, mandeha tsy mahita vahaolana, tsy mahita ninina. Fa ny tenin'Andriamanitra dia milaza fa fanamahery no nomena antsika. Aleloia. Manomboka androany zany dia zao, tsy ao anatin'ny tsy eny aminao hita maso eny akory ny herinao. Mety hitenenao hoe za olona tena kely ato anatin'ny fianakaviana, za tena kely za olona tsinitsinina, ambanimbaninin'olona tsy ry havana malala, tsy eny aminao eny ny valeranao, fa ao anatinao. Ny fanahin'Andriamanitra manositra anao, fanamahery nomenanao, zany ny valerantsika kristianina zany. Fa maninona ary ny olona no kivy sy ketraka anefa ianao hatramin'izao. Hoy Paoly apôstôly hoe verihevitra izay ozy izy fa tsy mamoy fo. Misy fotoana angentsika verihevitra na dia kristianina aza e, fa tsy tonga amintsika mihitsy ny fahamoiza-po, satria nahoana manana fanamahery tsika ao anatintsika ao. Dia aza kivy ianao fa ianao io mihitsy ny tena mahery. Osy tsika teo aloha fa rehefa nanatona an'i Jesosy tsika dia nomena fanamahery. Dia mety mbola miteny ny olona hoe mbola osy ianao satria mivavaka. Tsia, rehefa mivavaka ianao dia tsy osa intsony, fa ny olona tsy mivavaka no osa. Haleloia. Dia maherezy tsika rehetrarehetra. Aoka hitoetra ao anatintsika ny fanahin'Andriamanitra mba hahafahantsika hahery amin'ny zavatra rehetra izay lalovantsika amin'izao andro farany izao. Mafy ny fiainana, ekeny izany. Any Madagasikara dia tena arena iaty mihitsy. Miako ny hamafy ny fiainana any, miakatra daholo ny vidim-piainana, mikorotana, ny insécurité tena eraky ny tanàna, tena saika manerana ny Madagasikara. Henonay aty avokoa ireny zavatra ireny. Misy ny fifamonoana olona, ny halatra isan-karazany, ny fanendahana sy ny sisa maro be. Betsaka koa ny fanikotsampy sy ny sisa izay makahazo vahana amin'izao fotoana izao. Fa izao zavatra teneniko anao, afaka mbola hahery ianao na dia ianao rery aza, satria nahoana? Satria fanamahery no nomena antsika, fa tsy fanahosa. Mahereza isika rehetrarehetra. Misy ten'Andriamanitra hozaraiko amintsika androany, ary za tena te hampahery satria mba mandalo eto aminareo eto dia tiako mba hahery isika rehetrarehetra. Any amin'ny Genesisy ange hijery tantarana lehilahy anankiray tsika izay lehilahy anankiray tena nandova ny teny fikasan'Andriamanitra izany lehilahy izany. Tena nanana fiainana izy. Genesisy toko fahavalo amby roapolo ange jerentsika androany. Genesisy Genesisy toko fahaenina amby roapolo novakitsika azafady fa tsy fahavalo amby roapolo. Toko fahaenina amby roapolo dia vakitsika ny andininy voalohany, dia avy eo tonga dia dingantsika ilay amin'ny andininy faharoa ambin'ny folo.
Genesis 1:20 andininy voalohany dia avy eo dingantsika eny amin'ny andininy 12. Ny soramandry dia mivaky toy izao hoe Niniva iny any Isaka tany Gerara. Ary nisy mosary indray teo amin'ny tany, afa-tsy ilay mosary voalohany fony fahavelon'ny Abrahama. Ary Isaka nakany amin'ny Abimeleka mpanjakan'ny Filistina tany Gerara. Andininy 12. Dia namafy tamin'izany tany izany Isaka ka nahazo zato eny tamin'izay taon'izay satria efa notahiany Jehova izy. Ary nanan-karena raha lehilahy ka nandroso ny tombo ambara-pahatonga ny mpanjaty be indrindra. Fananana be izy dia ondry amanosy omby ary andefo maro ka dia nialina azy ny Filistina. Ary ny lavaka fahatsakana rehetra izay efa nohadin'ny mpanompony iray ny fony fahavelon'ny Abrahama ireny dia efa novonoiny Filistina sy nototofany tany avokoa. Ary hoy Abimeleka tamin'ny Isaka, miala aty aminay fa ianao mahery lavitra noho izahay. Tonga dia tohizantsika hatrany amin'ny andininy eo ambanimbany eo rehefa avy eo any safaiko. Ary lasa niala teo Isaka dia nanorina ny lainy teo andohasaha Gerara ka nonina teo. Dia noloharany Isaka indray ny lavaka fahatsakana izay voady fony fahavelon'ny Abrahama ireny. Fa efa novonoiny Filistina ireny rehefa maty Abrahama. Ary dia nasiana anarana ireny araka ny anaran'izay efa nanaovandrainy azy ihany. Dia niady teo amin'ny lohasaha ny mpanompony Isaka ka nahita loharano velona teo. Ary niady ny mpiandry ny ombiny Isaka sy ny mpiandry omby tao Gerara ka nanao hoe anay ny rano. Ary ny anaran'ny lavaka fahatsakana dia nataony Isaka hoe Eseka satria nifanditra taminy izy ireo. Dia niady lavaka fahatsakana hafa koa izy ka niadiny indray io. Ary ny anarany dia nataony hoe Sitina. Dia nifindra ny ala teo izy ka niady lavaka fahatsakana hafa koa indray. Fa io kosa tsy mba niadiny. Koa ny anarany dia nataony hoe Rehobota fa hoy izy efa nomeny Jehova toerana malalaka isika ankehitriny dia hiamaro eo amin'ny tany. Haleloia. Dia toriavana malala Isaka dia nisy mosary indray tany amin'ny taniny. Dia nirahan'Andriamanitra izy mandeha any ianao makany Gerara hozy izy fa any no toerana tsy misy mosary. Ary ny zavatra nahavariana rehefa tonga tany Isaka izay zanaky ny teny fikasana, zanaky Abrahama nandova teny fikasana ry havana. Dia ny olona tao amin'ilay tanàna nialina ny Isaka ny Filistina hozy izy ny tenin'Andriamanitra satria nahoana rehefa namafy Isaka namafy voly namafy vo tao amin'izany tanàna izany dia nahavokatra avy zato eny. Izany hoe matoa izany ny olona nialina ny Isaka dia satria ny olona tsy nahavokatra avy zato eny. Latsaka ny vokatry ny Isaka izany ny vokatra azon'ny olona tao amin'ilay tanàna. Dia nialina ny Isaka ny olona. Ary rehefa nialina ny Isaka ny olona dia izao ny zavatra nataony. Nanana fahatsakana Isaka. Io fahatsakana io dia fahatsakana efa nolovainy tamin'ny Abrahama io. Ny fahatsakana ry havana malala tamin'izany fotoana izany dia io mihitsy no harena. Izany hoe amin'ny alalan'io fahatsakana io dia io no rano alaina hanondrahana ny voly. Rehefa tsy misy ny rano dia maty ny voly maty ny biby fiompy dia mahantra ny olona. Satria avy amin'ny alalan'io rano io no iveloman'ny zavatra rehetra. Dia nototofan'izy ireo ry havana malala ny fahatsakana Isaka. Totofan'ny Filistina satria tezitra izy. Ry havana malala, izao ny zavatra nafinaritra. Rehefa totofan'ny Filistina ny fahatsakana dia tahaka ny hoe tapidalakale izany tokony ho potika izany ny fiainany tokony ho rava izy tokony ho kivy izy, tokony ho ketraka izy satria nahoana ilay loharano mihitsy no tototra. Ilay loharano mihitsy no tsy nafahana naka rano intsony tao anatiny. Ry havana malala, ny devoly ny asan'ny devoly eto amin'ity tany ity dia manototra ny loharanontsika. Be dia be ny karazana loharano totofan'ny devoly eo amin'ny fiainantsika satria ny devoly dia be fialonana. Dia totofany ny loharano mpifalian'ny olona, totofany ny loharano mpiadanana,
totofany izay mety karazana loharano-pahasalamana, totofany avokoa ry havana malala ny loharano-pitiavany tokantrano, totofany ny loharano-pahendrena sy ny fankatoavana ray aman-dreny eny amin'ny tanora amin'izao fotoana izao, totofany devoly ny karazana loharano-piainan'ny olona. Ary be dia be ny olona kivy ketraka tahaka ny miravoravo tanana. Fa zao ry havana malala, Isaka dia tsy nanaiky kivy izy, fantany fa izy dia zanak'Andriamanitra, fantany fa nisy teny fikasana efa noraisiny avy tamin'ny rainy, ary reny teny fikasana reny dia hoentiny naiza misy azy. Ka natany amin'ny taniny izy, natany an-Gerary izy, na hoaiza izy na hoaiza, dia hoentiny manaraka azy ny teny fikasana iny, ary tsy misaraka aminy iny, ary tanteraka aminy iny, satria nahoana? Zanaky Abrahama izy. Halleloja. Mpandova teny fikasana izy. Isika raha te handova ny teny fikasan'Andriamanitra dia ataovy izay hahatonga antsika tena ho zanaky Abrahama. Ataovy ny sitrapon'Andriamanitra. Dia hoy ilay ten'Andriamanitra hoe rehefa nitotofana le fatsakana ry havana malala, dia niala teo Isaka, tsy nifamaly tamin'ireo akory izy, fa lasa izy nandeha. Tsy manina ozy izy fa zao totofanareo io, angady hafandray ahy. Halleloja. Ary zany ny tena toetran'ny kristianina ry havana. Lasa izy nangady nandeha nifindra toerana izy dia nangady indray. Tsy moramora zany mahita loharano zany, tsy mora zany mangady fatsakana vaovao zany indray, fa nataony Isaka zany satria izy tsy kivy izy, noporofoiny fa izy tsy reraka izy. Ninona zavatra nataony reto fahavalo reto, angady indray aho. Mety misy olona miaino anahy amin'izao fotoana izao anatina fahakiviana. Za teny aminao mitsangana mandeha indray mangady. Angadio indray ny fatsakana, aza kivy. Fa mbola misy anjara ranonao ao, azonao adina, azonao tadiavina, aza reraka. Indraindray tsy mora ny zavatra nalovany Isaka ry havana. Hoe io fatsakana io efa anazy teo foana dia nitotofana dia lasa hitady. Tsy fantatra nge na hita na tsy hahita e. Indraindray tsika rehefa mangady fatsakana tonga any amin'ny 10 metatra vao mahita rano, indraindray efa tonga any amin'ny 9 metatra na 7 metatra dia midona amin'ny vato. Ho anareo izay mety misy mpangady fatsakana eto, dona amin'ny vato dia mifindra indray aloha satria tsy nahita an'ilay rano fa vato fotsiny no tao, dia lasa indray mifindra amina dia angadio foana. Halleloja. Aza kivy mangady. Fa zany no antony, zany ny antom-pisitsika. Mitady an'Andriamanitra isan'andro, mikatsaka ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany, tsy mora zany. Fa ataovy satria zany no iantsonanao. Aza kivy angadio indray, fa misy loharano ao anatinao ao, misy loharano-pinoana ao, misy loharano-pifaliana ao, misy loharano-pandresena tokony hitanao ao, fa angadio amin'ny alalan'iny. Tadiavo Andriamanitra. Mivavaha misy kokoa, arao ny seminera. Rehefa tsy hitanao any anatina vavaka tsotra, midira fifadikanana. Tsy hitanao anaty fifadikanana, midira indray alim-bavaka. Halleloja. Mekany any an-tendrombohitra e. Azo atao daholo zany, mangady fatsakana. Fa nangady Isaka ry havana. Dia niady iny ny ten'Andriamanitra tao amin'ny 9 dia niady teo amin'ny lohasany mpanompony Isaka ka nahita loharano velona teo. Nahita izy. Ohatra ny hitako eto ny fifaliana Isaka. Halleloja. Hitako ihany, soa ihany afa tsy kivy, soa ihany afa nangady. Dia zao ny zavatra nitranga. Rehefa nahita loharano indray izy dia mbola niady indray ny mpiandry ombiny Isaka sy ny mpiandry omby tao an-Gerary. Niadivan'ny olona indray ilay izy. Anay io e, izy raha teo, tsy tompo-tany ange izy e. Tsika ange ry havana eto amin'ity zao tontolo izao ity tsy tompo-tany e. Mpivahiny tsika eto. Ary tsika rehefa nandray an' Jesosy dia niala tany amin'izao tontolo izao. Inona moa tsika mbola mipetraka eto ihany, fa ny fotsika niala tany, ny fiainantsika niala tany.
tsika efa tsy naman'izao tontolo izao tsony. Raha misy olona eto mivavaka kanefa mbola naman'izao tontolo izao, dia mila miala eny amin'izao tontolo izao aloha ianao. Mila tsy naman'izao tontolo izao satria Jesosy dia nilaza fa izay naman'izao tontolo izao dia tsy manaraka azy. Fa na ianao manaraka an' Jesosy, na ianao any amin'izao tontolo izao, tsy misy ny eo anelanelany. Tsy afaka misabaka tsika. Fa na tsika an' Jesosy na tsika an'izao tontolo izao. Ka isika rehefa nanara-dia an' Jesosy dia lasa mpivahiny tsika eto amin'ity zao tontolo izao ity. Tsy atsika intsony izao tontolo izao. Ary ny devoly dia maninona? Miezaka isan'andro isan'andro manototra ny loharanontsika. Mitady ny loharano hototofana, ny fatsakany hototofana. Fa izany indray zavatra nitranga mbola ny tadiaviny indray ry havana. Tadiaviny ny mponina tao Gerara indray dia nitotofana indray ilay loharano. Mafy izany a! Tsy mora izany zavatra izany a! Hoe ianao ilay efa mba faly iny hoe nahita, tototra indray ilay izy. Fa izao hoe mbola tsy nikivy ihany Isaka. Mbola tsy kivy ihany Isaka. Fa izao ihany ny zavatra niteneny, tao indray angady hafa. Aleloia! Angadio indray! Impiry ianao izao nikivy tao anatin'ny fotoana ny vavahanao? Impiry ianao izao niketraka? Nandritry ny fotoana ny vavahanao, hatramin'ny fotoana ny vavahanao, nandalo ady, dia aza manaiky kivy. Fa raha nandresy ianao tamin'iny adinao voalohany, mbola handresy ianao amin'ny adinao faharoa. Ary mbola azo antoka ny fandresy ianao amin'ny adinao fahatelo. Mbola misy ny fandresy ianao amin'ny adinao fahefatra. Ary ny faranao any an-danitra. Antsika tsy misy ady intsony. Aleloia! Fa ny ataonao eto mangady foana. Na impiry. Hitanao ohatry ny tototra ny loharanonao, angadio, malaky. Fa misy loharanonao ao amin'i Jesosy. Ary Jesosy ilay loharano velona. Mamelombelona ny fanahintsika, mamelombelona ny fiainantsika. Aleloia! Dia nangady indray Isaka. Nangady izy a. Dia nahita indray izy. Ary rehefa mangady ange dia mahita e. Izay mitady an' Jehovah dia mahita azy. Iny tena androany. Izay mitady azy dia ahita. Izay mikatsaka an'Andriamanitra dia tena mahita an'Andriamanitra. Izay tena mivavaka dia tena mahazo valim-bavaka. Ary ny valim-bavaka tsy natao an'izy fa natao an'izay mivavaka. Aleloia! Hitan'izay mitady azy Andriamanitra, akaikin'izay miantso azy Andriamanitra. Fa ny ataontsika amafiso ny antsonao. Angadio lalina kokoa. Mahereza ianao, atambaro ny herinao. Manana fikirizana mitady an'Andriamanitra. Aza kivy. Fa ho hitanao ny loharano. Fa nangady Isaka dia nahita loharano indray izy. Ary rehefa niady lavaka fatsakana indray Isaka dia 9:20 dia niady lavaka fatsakana hafa koa izy. Ka niadiny indray, mbola niadiny indray. Intelo izay. Tsy manaiky mihitsy. Eto amin'ity zao tontolo izao ity nge ry havana malala ny devoly tena tsy manaiky e. Ary izany no mampotraka ny kristianina be dia be amin'izao andro farany izao. Satria ny devoly dia tsy manaiky, miezaka. Tahaka ny liona miherona mitady izay ho arapany hoy ny tenin'Andriamanitra. Ary dia io vavany io misanasana foana io, te hiketoka, te handrapaka. Miezaka manototra, miezaka manakivy. Ny tanjon'ny devoly dia tokana fotsiny, miala ny finoanao, miala ny fanantenanao, kivy ianao, dia anazy ianao. Fa dia mbola niadiny ihany. Fa mbola ozy ihany Isaka, mbola angady ihany aho. Aleloia! Mbola nangady ihany Isaka. Raha teo Isaka mikivy, dia teo natao hoe potika koa ny fiainany. Hoe za ve impiry azy anefa nangady, dia mba mahita loharano aho e. Dia avy eo indray tetsemana indray, dia izany foana ve mifaina be kivy aho, reraka hiverin-dalana, tsy angady tsony aho, aok'izay ampy izay. Be dia be ny kristianina ohatr'izany e. Rehefa misy zavatra mahazo azy, izy efa mivavaka, dia misy zavatra mahazo azy, dia izy hoe zao ve izany mba mivavaka, reraka, aleoko ihany tsy mivavaka raha izao, hiverin-dalana fa tsy mety amiko ity ka. Ohatrany tsy hitako tsony. Fa Isaka ry havana,
tsy nanao an'izany. Ozy izy Isaka tsy maninona, mbola lasanareo indray io angadindray a. Tsy fantatra hoe fotoana tahaka ny ahoana lanin'ny Isaka nangadinandreo lavadrano ireo. Raha misy mpanao lavadrano eto dia mba afaka mamaly ao anatin'ny fiangonana hoe firy andro no ahavitana lavadrano anankiray. Mety hoe firy andro mangady firy andro. Raha lavadrano hoe akaikikaiky izany ilay rano. Fa tena nandany fotoana, nandany hery, nandany rondoa, satria mbola mitady hoe aiza ho aiza indray no adina, aiza ho aiza indray no angadiana, dia mitady mandany fotoana, mikiry sy miezaka. Fa soa ihany fa nanana an'izay Isaka hoe ataoko ity angadindray aho. Dia inona natao? Lasa indray izy nangady. 2:20 dia nifindra niala teo izy ka niady lavaka fatsakana hafa koa indray. Fa io kosa tsy mba niadiny. Tany amin'izay izany tsy niadiva amin'ny fahavalo intsony. Hoy ny ten'Andriamanitra hoe fa hoy izy efa nomeny Jehovah toerana malalaka isika ankehitriny dia hiamaro eo amin'ny tany. Aleloia. Io ilay teny fikasana io. Tonga amin'izay ny fahamaroana. Efa nomeny Jehovah toerana malalaka. Tsy niady intsony ny Filistina, tsy niady intsony ny mponina tao Gerara. Satria manino? Hitany Isaka fa tsy kivy. Hitany Isaka fa niezaka. Hitany Isaka fa tsy nety ketraka. Ary raha nitotofana ny loharano anankiray, mitady loharano hafa izy, nangadindray izy. Tototra indray, nangadindray izy. Tototra indray, nangadindray izy. Inona ny efa rano? Reraka izy. Tsy niady intsony izy. Ravana malala. Nisy fotoana ny devoly nakafanan'i Jesosy. Dia hoy ny ten'Andriamanitra manao hoe ary rehefa nahatapitra an'izany fakapana rehetra izany ny devoly dia nandao azy aloha. Rehefa nahatapitra ny fakapana, misy fotoana ny devoly ry havana tena mahatapitra fakapana. Raha misy olona eo anoloany kristianina tsy kivy. Raha misy olona eo anoloany kristianina ka mahery, afaka ny hiatrika ny zavatra rehetra izay miatra aminy eo, afaka ny androso foana ny ara-panahiny, na mandalo hoady izy, na mandalo olana izy, na mandalo inona, ry havana malala, ka afaka androso foana izany olona izany, dia hatapitra amin'ny olona ny fakapanahiny ny devoly ary dia hiala maina izy. Mandao izy satria tsy hitany intsony izay atao. Fa izany nahazo an'i Isaka. Ny lozany satria tsy vitany intsony ny nakafanahany Isaka, ny niady tamin'ny Isaka. Misy fetrany ny zavatra azon'ny devoly atao eo amin'ny fiainanao. Tsy ny zavatra rehetra tian'ny devoly atao no azony atao eo amin'ny fiainanao, fa voafetra satria ianao zanak'Andriamanitra. Fa ny ataonao, raha misy zavatra androany mahazo anao, aza kivy fa mandroso foana, angadio foana ny fototra, apetrao foana ny fototra. Haleloia. Aza rerakitsika rehetrarehetra. Fa tiantsika Andriamanitra, tena tiantsika Jesosy, ary vonina izy hitatana antsika, vonina izy homba antsika, vonina izy hampandresy antsika amin'ny adintsika rehetra. Raha ohatritsika ka vonina ihany koa hiaraka aminy, andresy hiaraka aminy, raha vonina hijoro amin'ny sitrapony, raha vonina hity azy, raha vonina hankatoa azy, dia tokony omeko anao fandresena no anao fa tsy faharesena. Hiamaro ane ianao, omeny Jehovah anao ane ny toerana malalaka, ahafahanao hitombo, ahafahanao hiamaro, hitombo ny ara-panahinao, dia azo antoka ihany koa ny ara-nofitsika rehetrarehetra. Minao fa nampahery antsika izany ten'Andriamanitra izany androany. Inoko ary angatahako Andriamanitra mba hanampy an'izay rehetra mety tsy voalazako teto amin'ity androany ity. Isika rehetra kosa androany dia tsofoko rano amin'ny anaran'i Jesosy mba olona mahery fo andray an'Andriamanitra, mahery fo amin'ny fanarahana an'i Jesosy, ka tsy ho kivikivy na ho ketraka ny amin'ny zavatra izay mety mandalo.
ny amin'ny zavatra izay mety mandalo eto amin'ity zao tontolo zao ity, satria maro ny tafio-drivotra izay miseho eto amin'ity tany ity amin'izao fotoana izao, ary betsaka ny voafoaka ny tafio-drivotra, fa isika kosa androany olona ahery. Aleloia. Voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany maheresitsika rehetrarehetra. Hivavakantsika amin'izao fotoana izao, hamaranantsika ny fotoana dia ametraka ny veloma sy irarisoanareo ny tena. Jehovah Andriamanitra, misaotra anao izay ny amin'ny teninao izay nozaraina taminay teto androany. Misaotra Jesosy amin'izany satria mahery izahay. Omeo hery izay tsy iray avy izay nandrehan'izany teny izany androany. Omeo tanjaka ara-panahy, ampahery rezo Andriamanitra, fa ilainay ny herinao amin'izao fotoana izao. Iainanay sy hijorononay, ahatonga anay azoto angady hitady anao fatratra amin'ny fomba rehetra. Misaotra anao ny amin'ny teninao any ankehitriny ety am-pamaranana dia mitsodrana an'izy ireo tsirairay avy amin'izao fotoana izao. Entiko ambavaka mihitsy ny mpitarika n'ity fiangonana ity, fiangonana Vaovao Mahafaly ity, Jesosy ianao any omban'izy mivady sy ny ankonany. Ianao any hitany fiainan'izy ireo amin'ny lafiny rehetra Andriamanitra. Omeo azy ireo ny osotry ny fanahinao, ny osotry ny faherezana. Jesosy eo ny hery sy ny tanjaka ny fahendrena avy aminao hitarihany an'izao ondrinao izao Andriamanitra. Dia olona tena mahery fo ane izy ireo. Anao ny asanao ampitiavana foana hitondra ny ondrinao ho any amin'ny fahamarinana sy ny sitraponao Jesosy malala. Misaotra anao ny amin'ny alendrena ho an'izy ireo ho eto amin'izao fiangonana izao, ary dia ianao any hitahiry an'izao fiangonana izao mandra-piavinao hijoro amin'ny sitraponao Jesosy. Ireo ny mpino rehetra ihany koa izay tonga teto androany ka nandrehan'izany teny fohy izany, mino Andriamanitra fa raha namafy teto androany dia hisy vokatra amin'ny fiainan'izy ireo izy izany. Ny devotry Satana kosa dia efa torany amin'ny ranao, tsy afaka hangalatra na hitsainoka amin'izany teny izany na dia teny iray monja azy, fa ho tonga ny amponiny tsirairay avy izany teny izany, ampahery, anangana ny isam-batan'olona sy ny isan-tokantrano amin'ity androany ity. Misaotra indrindra Jesosy malalo, voninahitra ny eo anao irery ihany, hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Haleluia. Amen. Ny ariavana malala, izay ny fotoanantsika teto androany. Naherisika na dia tao anatin'ny fotoana fohy ihany aza nafaka niaraka tamin'ity androany ity. Mbola inona mbola eonantsika eto amin'izay amin'ny fotoana manaraka dia mirarisoa antsika rehetrarehetra manaova seminera mahafinaritra daholo, voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Samy hitahiny tompo daholo tsika rehetra, mampamangy, misaotra indrindra pastora mivady, mankasitraka ary dia mampahery anareo amin'izao asan'Andriamanitra lehibe sy goavana izay hiantsoroanareo izao. Jesosy ane hitahanareo mandraka riva, hanome anareo izay rehetra irin'ny fonareo, ary dia samy hotahin'Andriamanitra isika rehetra. Mandra-pionary, samy mahery. Haleluia. Amen.